Bonsoir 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 bonsoir. Bon vidéo toujours amin'ny za mivolagna aminareo zegny io tsy resaka côtier volagninareo mifampiady non, ninakà tsy zegny ampodiko aminareo tsy resaka côtier fampiady zegny, azonareo zegny? Za fa nangigny taminareo, za fa nivolagna taminareo. Za nagnapetraka démission-nakà en bonne et due forme, za tsy nagnasa anareo, azonareo zegny? Anareo nandefa publication tamin'ny compte-nareo, nandefa publication nareo amy compte-nareo, nivolagna ino za nandeha tao, nivaliako anareo. Nivaliako anareo. Mbola misy tsy haiko azovy, Samantha Lopez tsy haiko aia misitrika agnatin'ny compte vorondolo, tsy hainao azovy nagniraka izy, mbola mivolagna za. Attention volaniko, attention, ma patience a des limites. Io volaniko, hitanareo resaka raciste io, sao tsy hainareo, za ny véhiculer racisme, zegny tsy atiavako racisme, azonareo zegny, zegny tsy atiavako racisme, que ce soit l'armée volaniko aminareo zay, j'ai vécu le racisme, zegny tsy atiavako racisme, l'extremiste, que ce soit borizano anao, que ce soit côtier anao, que ce soit antan peu importe, que ce soit karana anao, anao koa fa Madagascar ao, A! Volaiza mivolagna raciste zegny? Les extremistes volaniko aminareo zegny atsika zio fa 2025, 2025 ary anareo tia ady raciste zay? A! Fôtony za maregny isan'andro Andry Rajoelina ha la reconciliation nationale, ino acte nataon'Andry Rajoelina? Personne. Karakory fiadivagna raciste? Je vais vous donner une leçon aujourd'hui fôtony raha zay nianarako ta l'armée. Exemple a, misy olo mivolagna ah regarde le noir là bas, hitanao? Tsy noir mitrangana ireo malandy ireo vazaha aby io mitrangana mamantefa-trofiny vazaha nivolagna raha zegny. Azonareo zegny? Azonareo zegny? Tu vois? Donc izy koa zegny fomba anakavanako, izy koa misy côtier magnano raciste tatata manambanimbany exemple merina, za koa ankilany eo, izy ataoko droit chemin fo izy et vice versa, za koa maregny merina magnambanimbany côtier, fôtony raha zegny mi-existe amitsika fa asitrika raha jiaby, za voalohany que ce soit karana, que ce soit chinois, que ce soit zôvy, zegny anareo koa tia ady le racisme, Madagascar tsy mila extremiste, que ce soit côté merina anao magnano extremiste, que ce soit côté côtier anao magnano extremiste, zegny tsy miady am Madagascar zegny, azonareo zegny a, donc anareo k'aza mampianatra za resaka fiadivagna le racisme a, zay volaniko, za tsy mahay politique volaniko, mon problème za direct, za tsy mahavaky mahavita magnano hypocrite nareo io a, tsy vitako. C'est pas parce que exemple ny any za tavonina ah ireo merina aby io izy koa anao senti visé anao koa tagnatin'ny groupe tao mamidika Madagascar magnano tout ce qui est central io c'est à dire anao agnaty ao exemple anao reo zio mivolagna ah anareo côte agny mamono katy fô nagnino za tsy mitsangana fôtony za tsy mamono katy azonareo zegny. Za nareo côtier de miady fa nagnino za tsy mitsangana parce que za tsy ankilan'zegny, za tsy mijery zay volaniko, anao koa tsy senti visé, fôtony sarotro marigny volagnatsika gasy, sarotro, olo zao hivolagna ah fôtony raha jiaby Antananarivo agny, anareo mivolagna parce que olo nivolagna Antananarivo ka izy andeha hivezy hi-viser merina. Peut etre agnatin'ny lohan'olo sasany zegny fa tsy olo jiaby volaniko zegny, tsy olo jiaby an! Tsy possible anareo zao hivolagna fa ah, Merina mila miady côtier, c'est impossible. Raha zio hiady amin'ny tantriniko agny, exemple sur Tana, vous êtes malade ou quoi? Izy koa nareo mitady réconciliation nationale zegny, volaniko, mianara za, mianara antseniky zany fa atsika gasy, volaniko zay, farany raciste, farany raciste envers atsika. Izy koa fa mahay nagnino vazaha koa hafa, atsika jiaby milomay. Za ty fa victime zegny tamy côtier, tsotsenareo, victime za tamy côtier. Pourquoi? Za tamy restaurant ta Diego, volaniko zegny, amezako exemple boka anareo fôtony za tsy andeha Taninarivo comme ça nareo volagna ah, tsy mivolagna Taninarivo. Za andeha restaurant, za mihina, camaradeko eo vazaha rô mihina rô tatata, tsisy midemande addition, raha jiaby fa navy taminaka. Za micommande, ah, anao mila magnefa ny zako karaha ty serveuse. Nagnino, volaniko, vazaha io tsy angalanao vola tout de suite, za andeha angalanao vola cahier patronao? Volaniko ny cahier nazavaiko tamy patronazy ino fomba nareo ty, volaniko, a tsy raha Taninarivo oh, Diego ao, volaniko, a direct ah, azafady, volagny patron, fôtony hitanareo za joby, volaniko, juste karaha zay, hitanareo za joby, za koa natoa za mandeha eto, volaniko, za mavita magnefa addition naka. Negnitra losy izy zay ny volaniko. Le racisme, c'est partout, volaniko zegny niany zay mivolagna amiza ha fa niady koa ro côtier, ha fa namitoka ro côtier hein. Za tsy mijery zay, volaniko aminareo, parce que je me sens pas concerné. Ny naka koa tsy marigny, tsy marigny fo, que ce soit karany magnano raha tsy manjary izy, volako fo, que ce soit chinois magnano raha tsy manjary, que ce soit gasy karaha za, même aty za magnano karaha zegny, même ta l'armée za nagnano karaha zegny. Sasany gasy aba ha, za gasy karaha anao, non, anao magnova karaha olo jiaby, volaniko. Nagnino za navy teto, za tsisy pasy zegny, zay ny problème-tsika ao. Ah, za gasy mirina anao, mila atao karaha zegny, non, chacun olo jiaby miasa karaha igny. Pourquoi je te donne une faveur zegny amizay, volaniko? Zay mamparary Madagasikara depuis le début, agnabony izy fa marary, fôtony le fitondragna ireo tsy ady, volaniko aminareo zay, resaka kolikoly, resaka unir le peuple, tsy vitandreo zegny izy koa tsika niady tsara. Raha zegny miexiste, volaniko, miexiste disadisa côtier ndraiky Merina zegny, mila voniagna zegny, mila fafagna, mila efasegna. Donc anao extrémiste andeha hitondra Madagasikara, tsy possible zegny azonareo zegny. Soit mandehana anareo miaraka amy Marine Le Pen soit magnandeha anareo, mais Marine Le Pen hitanareo zava izy mandeha, or que izy agnatin'ny lohanazy ah, za tsy te olo joby, izy mandeha Mayotte, izy mandeha La Réunion, izy mandeha Martinique, izy tsy mijery zegny. Banana Merina ah, côtier, mais j'en ai rien à foutre de ça, volaniko aminareo zegny. Tsy anareo vogna ah, miadiady côtier samy côtier, non, c'est pas une question de miadiady côtier. Izy koa diso côtier, diso fo, izy koa diso Merina, diso fo, tsisy raha fiadivagna zegny ao, samby olo. Des fois za miady miaraka côtier parce que zay y a un truc qui va pas mare. Za mahavita miady contre Merina izy koa fa tsy mety aminakahy izy, karaha zegny atao miady raha. Mais tant que atsika tsy miady zo, volaniko aminareo zegny, mbola magnano hypocrite karaha ataontsika zio io fo na c'est mort Madagascar io, tsisy développement zay. Anao agnapetraka état fédéral, anao ivolagna ah, za tsy mila ty, za tsy mila ty, c'est zéro, c'est mort. Central, c'est exactement pareil. Raha iadivatsika le système, le système ino mankaratsy le système? Volany impôt alefa hagny Antananarivo, tanareo za zio mivolagna Antananarivo a, za zio mivolagna Antananarivo, volany impôt alefa Antananarivo. Est ce que za mivola? Za tsy mbo agnarana n'olo azova amizay agnato mamono atsika agnatin'ny Club 48. Volaniko aminareo io, ao misy karany, ao misy vazaha, ao misy côtier, ao misy merina, ao misy mila voniagna système indreo antseniky. Tant que atsika gasy jiaby tsy mitsangana, tsy possible. Sasany vola ro merina tsy tia état fédéral, azafady e, punaise, maro zala merina mikeky za mila état fédéral e, ndre reo fa empaka resaka embouteillage. Nina viana embouteillage? Azaveko amy général Bombe pourquoi y a embouteillage boka azonao fôtony créenareo ao usine jiaby, économie jiaby alefanareo ao, tsy partagenareo un peu partout izy koa. Ny partagenareo un peu partout io, tsisy olo miady, volaniko aminareo zegny, fôtony samby misy asa ty a zegny raha edivina. Merina tsy mila état fédéral depuis quand? Anareo fa tagnatin'ny lohanazy zegny vo zegny volaniko. Mettez un peu, je sais pas moi, un truc dans votre tête là, kaza miditra agnatin'ny lohan'olo fa me pense déjà araiky ty tsy amy fema jamaly e. Anao mba fa tagnatin'ny lohanazy tsao izy ty miaraka amy reano e, anao fa tagnatin'ny lohanazy. Pourquoi tu juges les gens sans les connaître? Parce que merina raiky nagnano raha tiky e, merina jiaby ao, côtier raiky nagnano raha tiky e, côtier jiaby ao. C'est pas comme ça qu'on nous apprend l'armée, azonareo zegny. Nous, c'est tu me fais chier, moi je te course dessus, moi. Attention hein, zegny volaniko, moramora anareo ndraiky za volaniko zegny. Anao makadala za, moi j'ai pas peur. Za tsy mila olo, za tsy mandefa olo micontre anareo ao, za en personne, hitanareo masoranaka. Za tsy nagnirika olo, indao anao, pour l'instant c'est moi qui parle. Tsisy olo midefendre za. Ary za tsy andefa message nareo un peu partout pour dire zeky minagny zegny reany nagnano ty, zay reany nagnano ty. C'est ça la différence entre vous et moi. Za mirègle compte naka aminareo. J'ai pas besoin de gens, moi. Za ty volagna Andry Rajoely, za tsy angataka amy permission amin'ny Jean-Luc Diavolojaro, amin'ny Tina Edmond ou amy Jocelyne Maxime, c'est moi qui parle. Azonareo zegny? Possible za tsy mahay politique volagno, c'est comme ça qu'on apprend. Chez nous, c'est soit tu marches droit, soit je te mets une calotte. Za tsy mahay hypocrite volaniko zegny, fôtony à l'armée zay nianaranay karaha zegny. Exemple, ala za tsy légionnaire, agnatin'ny légion volaniko aminareo zegny. Un mec a traité le noir là tata, hitany araiky io, que ce soit un blanc ni traité, le blanc même il va lui foutre une claque dans la gueule. De toute façon ça n'existe pas. Mi-existe volaniko aminareo fa compte nazy régleko dans la foulée. Za ty fa ny course adjudant chef amy Mesobe. Fôtony za mirespecte olo volaniko aminareo. Zay volaniko, communication naka niala MRFM mazava ary mbola nagnano azafady koa za tamin'olo nampidiriko tagnatiny MRFM, fôtony combien olo nidriky tagnatiny MRFM parce que ireo ny croire za déçu, za niala nagnano communication mazava, tu vois, mbola nampiako koa igny leader anareo, c'est à vous de faire ce que vous pouvez. Mbola nagnano communication koa alohany zegny ao, karaha mazava volaniko aminareo zegny ao, karaha mazava. Anareo volagna ha tokony sasanareo anareo sambanareo tao ka lamba malotonareo fa nivolagna tsy niany niambigny za, tsy niany za niambigny, nivolagna comme des grandes personnes, comme des grandes personnes. Quand on me traite un gosse hein, anao mba ny fimahino là, ça va pas chez moi, azonareo zegny trabokiny edy. Ah bon, c'est comme ça alors, personne m'a viré, volaniko zegny. Je suis parti tout seul, personne m'a forcé de rentrer dans MRFM, je l'ai créé avec une personne zany. Nampidriko olo a avec toutes mes manières, avec mes renseignements, tu vois, avec mes gars que j'ai emmené là dedans. Za zio tsy volagna olo nampidiriko aoka e, mialà nareo. Za tsary nivolagna zegny, azonareo zegny. Anareo koa ty hipetraka ao, volako pitsa ao nareo koa ty ala, c'est à vous ah, chacun est libre. Atsika ty io ny démocratie, volaniko zegny, liberté d'expression. Atsika hiady Andry Rajoely fotony izy tsy mahazaka démocratie, izy tsy mahazaka liberté d'expression, ke atsika ndeha hidiko ao, atsika hagnano pire que Andry Rajoely. Alors restez à votre place, pitsatany misy anareo. Donc attention, anao Samantha, tsy haiko boka ianao, tu vois, tsy haiko boka ianao. Je vous dis hein, ne me cherchez pas. Tanareo za manginy io, vola anareo koa mitady za une communication mivola mankaratsy za, je vous défonce tout de suite. Za tsy miambigna amare zegny ah. J'espère que anareo misy épaule, vous avez des ailes. Za boka chez les rapaces, volaniko aminareo zegny, compagnie naka chez les rapaces, tu vois. J'espère que vous avez des ailes pour atterrir. Za tsy nivolagna anareo moramora raha nivolaniko. Za niala nagnapetsaka démission naka en bonne et due forme dans un groupe qui n'existe même pas, un groupe clandestin ah. Za niala moramora ah. Mbola tsy aboakako secret jiaby zay ny volaniko, mbola tsy secret jiaby aboakako parce que je respecte. Za ty olo tagnatin'ny transmission, volaniko, si c'est pas dangereux pour vous, tsy aboakako. Mais anareo koa micherche za, vous allez m'entendre hein? Vous allez me voir hein? Ah, io tsisy adiny côtier zay mivolagna aminaka fa anareo côtier baka anareo mamitika iro fa tsy za, je suis pas concerné, volaniko zay, volaniko, que ce soit merina anao, que ce soit chinois anao, que ce soit azova anao, izy koa anao fa Madagasikara olo mivolagna, anao tsy concerné, anao tsy concerné, afody vava. De toute façon olo jiaby côtier maregny, exemple côtier maregny, côtier magnasabory zany izy tsy nitrangana, il est complice. Merina maregny, merina magnasa côtier izy tsy mitrangana, izy complice. Les choses est claire ah, les choses est claire. Karaha zegny koa chinois, raha ratsy anao koa tsy mitrangana, karaha raha voatsika zio Madagasikara, anao koa tsy mitrangana, ça veut dire que tu es complice. Tianareo raha mandala Madagasikara natao nareo tsy mihetsiky, tianareo boka zo. Donc voilà, j'espère que je me suis bien fait comprendre, j'espère que je me suis bien fait comprendre, parce que aujourd'hui il y a beaucoup de gens qui me demandent: allons, aïe, allons, allons ensemble. Je dis non, pas pour l'instant. Je fais pas les choses comme ça là. Allez, pas tout de suite, je quitte un pour aller dans l'autre. Non, pas pour l'instant. Tout ça, ça se réfléchit, tout ça, ça se réfléchit. Arrêtez, arrêtez le racisme, arrêtez ah. Je vous dis, à l'armée, on était comme ça. On est jusqu'aujourd'hui, je vous dis, mes frères d'armes, tout, de toutes les couleurs. On est ensemble jusqu'aujourd'hui. On se donne des mots, on boit ensemble, on trinque ensemble. C'est ça la vraie vie. C'est pas dans un pays sous-développé, ça existe encore le racisme, l'extrémisme. Donc arrêtez, ça suffit. Fierté d'être malagasy, fierté d'être quoi? Construisez Madagascar, là vous serez fiers. Ah, za fa nivolagna, que ce soit karany mitondra Madagascar, que ce soit chinois Madagascar, que ce soit peu importe vaza, je m'en fous. Moi, ce que je veux, Madagascar se développe, le reste je m'en tape, le reste je m'en tape, que ce soit femme, que ce soit tant que Madagascar va droit, pour moi ça me va. Je suis déjà bien tranquille et j'ai pas besoin de place, je vous dis, tu vois, j'ai pas besoin de place, je suis à la retraite. Kombanaka. Magnaboaka Madagascar au point A, Madagascar va être bien, Madagascar, c'est ça qui m'intéresse là dedans. Ino fa volaniko aminareo isan'andro, mila mifankatia tsika jiaby, arrêtez, ary anareo au pouvoir, volaniko aminareo zay, anareo fautif, c'est pas comme ça la réconciliation. Regniko Andry Rajoelina vola réconciliation nationale, Ravalomanana vola réconciliation nationale, et en même temps ireo amizay mampiady. Ireo amizay mampiady. C'est pas ça je vous dire. Firy teto? À la Réunion eto? Azao masaky mivolagna. Azao masaky mivolagna. Parce que j'ai déjà totoché beaucoup ici. Tu vois? Nivolaniko reo. Rava aminareo agny volaniko, mbola ampodinareo eto. Ah, nilefa. Nilefa reo. Tu vois? Donc moi je suis comme ça. Eko za direct volaniko. Fa Madagascar, état fédéral, c'est pas une séparation de Madagascar. C'est, comment dire ça, montrer aux gens, ah, regarde ma culture, regarde ta culture, regarde ma vanille, regarde mon pomme de terre, regarde tout ça. Les gens, c'est joli à voir ça. Ah, c'est joli. Ah, alohatsika andeha hinakasole. Ah, alohatsika Castelnaudary. Azonareo zay? Ah, alohatsika andeha hina choucroute en Alsace. Voyez ça? C'est ça la richesse. Ary à Madagascar misy richesse resaka zegny. Misy richesse Madagascar resaka zegny. Mais quand zay volaniko, problème io volaniko, fitondragna fo io, fitondragna fo io. Magnavakavaka, ah, mampiady olo. Zegny anao andeha hiditra koa hi-change Andry Rajoelina, anao hagnano extrémiste. Assis-toi comme il faut là-bas, reste là-bas là, tu vois? Parce que c'est la haine que tu vas créer, c'est la haine. Et Madagascar, tsy mila la haine zegny eto, au contraire, firy la haine fa voa Madagascar? Ireo samby reo fo fampiady zio. Raha mi-existe volaniko aminareo zegny. Donc continuez comme ça. Ah. Donc moi, arrêtez de me chercher, je vous dis. Je vous cherche pas si vous me cherchez pas. Justement, baka. Ah, zegny volaniko, volaiza mivolagna réconciliation nationale. Il faut passer à l'acte. Il faut passer à l'acte. Ah. Maregna anao merina mivolagna, ah, nagnasasa côtier ta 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 ta. Sambora izy. Naregna anao na côtier nagnasasa za. Allez, fais des travaux forcés. Fais le faire des TIG. Jafody izy. Karaha nataonareo, ah, tsy magnano masque anao ty. Allo, andesa mamafa cimetière, ataova karaha zegny boka reo. Ataova karaha zegny boka. Alifasa olo, comment ça? Ampianara izy. Amboa izy raha nataony Hitler jiaby taloha, raha nataony esclave jiaby taloha, raha nataony africain jiaby, Tutsi ndraiky, comment ça? Rwanda taloha, ampizavanareo ireo. Ireo mahita amizay. Mais tant que anareo mbola hivolagna fo sans action, Madagascar n'avancera pas volan. Ça c'est la première chose. Vous voulez faire avancer Madagascar? Passez à l'acte. Voilà. Donc, zay volan, ne me cherchez pas. Zay fo raha volaniko aminareo. Ne me cherchez pas. Je suis bien dans mon coin. Za magnano vidéo naka, live naka. Za fa nambelako anareo. Izy koa mbola mikotrana za fo anareo, ty Lopez tsy hainao baka ia, tu vois? Zay zo, ndeha côtier anao, ndeha merina anao. Izy koa fa mikorontana aminaka amin'ny raha, fa hitanareo za ty tsary magnasa volaniko zay. Za tsary magnasa anareo ary za mirespecte anareo. Za mirespecte anareo. Za misy camarade firy frère d'armes-naka merina, firy frère d'armes aminaka côtier. Anareo zay mivolagna andiany fa aleo vonio frère d'armes, vous êtes malade ou quoi? Hein? Firy olo fanambady merina ndraiky côtier fanambady amaraiky, que ce soit les deux côtés volaniko aminareo zegny. Je donne pas raison à un côtier, je donne pas raison à un merina. Ataova agnatin'ny lohanareo jiaby io fa adinareo jiaby io gasy. Nde ino raha volagninareo? Nde ino raha volagninareo? Olo iadivanareo volaniko zegny. Olo magnano mampiady atsika. Ity le système. Le Club 48, agnatin'ny Club 48 volaniko aminareo zegny, élite agnaty ao, olo manambola jiaby ao. Igno le divanareo, igno mampiady anareo, fa tsy 4000 andeha hidivanareo, olo fa mijaly plus que anareo andeha hidivanareo. A ary anareo izy koa fa maregny sasany vola boka Tananarivo agnatin'ny lohanazy fa mivolagna merina koa izy. Non, le système io sarotry fo teny gasy, volaniko aminareo, sarotry teny gasy. Firy merina a Diego agny miady rô? Firy côtier amy 67 ao azonareo zegny niany anareo vola alohan'ny séparation? Vous, est-ce que vous connaissez c'est quoi Rwanda? Tianareo karaha zegny Madagascar? Donc arrêtez, arrêtez, voilà. Zay vidéonaka azafady aminareo, des fois za mivolagna malaky mare, ça c'est l'habitude de l'armée. Ça mila magnamia ordre, il faut que ça soit vite, rapide, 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 rapide. C'est pas en 22 ans que d'armée adignanao raha jiaby zay, tsy possible zay. C'est pas en 22 ans. Za tsy nagnano 11 ans, za tsy nagnano 7 ans, za nagnano 22 ans ary nahitsy koa ary mahazaka ordre, mahazaka lalàgna, mahazaka ary tsara ny fimarongona zegny e. Mbola tsy nidriky teto raha zegny, mbola tseniky, toujours droit, volaniko aminareo zegny, toujours droit. Za tsy mandefa olo, volaniko zegny, za tsy mandefa olo. Ary za koa izy koa olo mivolagna aminaka karakory re ihany, za tsy mijuge izy tout de suite, za tsy mijuge izy, azonareo zegny, tsy jugeko izy, tanjignesako atseniky izy, fa za tsy mivolagna merina tsisy merina tia état fédéral, vandy, vandy, vandy. Maro ro mila zo, maro. Comme ça zegny amezako exemple général bombe embouteillage, développement des pays, tout ça. Ataova baka alefasa usine un peu partout, créer des entreprises dans tout Madagascar, dans tout Madagascar, isokafa terrain d'aviation national dans tous les grandes villes, dans tous les grandes villes, azonareo zegny asa midriky. Fa tant que anareo magnano état central io, le système employé nareo io, Madagasikara tsy anjoso, volaniko zegny, Madagasikara tsy anjoso zegny. Raha edivagna zegny, raha edivagna, fa tsy olo fa mijaly karaha ataonao andeha edivanao eto amy Facebook zegny de merina anao côtier. Non, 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 vous avez tous faux, tort, miala direct zegny volaniko, miala. Non, sasany boka mivolagna aminakahy zegny za trop nerveux, tsao fimarongona hazalahy e, tsy ary nidriky teto, volaniko aminareo zegny. Za olo sportif de temps en temps zay vo contrôle, fa tsy regninareo zalahy. Za olo secret défense anareo magnano examen koa zay maramila ao e, magnano examen zay, tsao anao amy fimarongona io, anao mifima zo e, tu vois. Za olo tagnatin'ny état major ke za fima de toute façon, même cigarette tsy fumeko, volako aminareo zay, inona andeha fumeko? Za anao koa 50 ans karaha ataoko ty, mbola mavita au coupeur à 3550, za magnano bravo anao e. 50 ans mavita milomay presque 240 kilomètres, magnano grand raid, 50 ans, za magname bravo anao. Izy koa za mifima jamala, tsy possible vitako zegny e, azafady aminareo. Voilà, anareo ndraiky izy koa ty za ameza amezako anareo lionaka io jusqu'à amy lio, même génération tafara zavanareo fôtony zeny volaniko, kaza mamoroporogno, kaza mamoroporogno zegny fo volaniko aminareo, tu vois. Ary malagasy araiky fo, nde tianareo nde tsy tianareo zay contre zegny, ça veut dire que il est complice, volaniko aminareo zegny. Tokony mitsangana. Fira voatefaka ta l'armée tagny, fira voatefaka, misy aby côtier merina paf azao magname izy koa, misy côtier mihitsy magnamia tefaka côtier karaha zegny koa, merina mihitsy magnamia tefantsofigny merina, c'est comme ça. Mais raha zegny tokony nampianarigna aty izy koa, fa maregny zegny, regninareo raha zegny amy Facebook, sambora ro ampafa lalagna karaha à l'armée agny tanao lachaud igny magnano peinture lalabe jiaby, trottoir ro tany maloto jiaby ale io, tsy mila gadregna. Io tsy mila gadrena volako. Samborinareo rô, eo nareo ambesinareo rô, ataovanareo travaux forcés rô. Karaha zegny mianatra. Comme ça ils vont comprendre. Izy koa tsy vita, mbola tsy vita zegny. Ah! Zava agnatin'ny portefeuille-ndreo. Ça veut dire amaiza amandy rô. Amaiza amandy rô. Zavanareo boka izy koa tsy ova Madagascar. Mais le problème, tsisy acte. Il y a que mivolagna folo jiaby. Réconciliation nationale, réconciliation nationale. Mais en haut ndraiky rô tegna izy. Magnavakavaka. Amezako vary anao niany, araiky ty tsy amezako vary. Ty tomagny boka rô. Anao koa magname bonbon Rakoto, ameza bonbon Jao, ameza bonbon Andy, ameza bonbon. Il faut que ce soit pareil, à l'égalité. Anao magnamia budget amity ameza koa ty faritra jiaby ataova mahay izy koa tsisy aminao sitrany gardenao izy. Kaza miegna, kaza miegna, amboara raha hafa. Anao magnabiagna l'hôpitaly Anosibe, sokafa koa l'hôpitaly izy koa tsisy Ambilobe. A karaha zegny atao fe niany olo jiaby miady, c'est normal, olo miady azao mampiady fitondragna mampiady. Donc alohany atsika ivolagna raha karaha zegny antreny ity fitondragna ty mila miala ao, miala ao fitondragna eo tsika mahavita mikoragna eo tsika mahavita mikoragna fa tsisy magnavakavaka zegny, tsisy magnavakavaka. J'espère que je me suis bien fait comprendre. Volaniko aminareo zay, je laisse là, mais kaza touché nareo za volaniko izy koa ndraiky anareo mbola ty volaniko, tsisy problème hitanareo, tsisy asa, toujours avec respect volaniko aminareo zay, toujours avec respect. Ah, jusqu'à général bomba mbola volaniko, général bomba fo izy, tu vois, toujours avec respect. Donc continuez comme ça, ne soyez pas arrogant, azonareo zay, parce que on ne demande pas à quelqu'un d'écouter un ordre. La personne izy mitandregny fo comment tu vas donner les ordres, lui il va exécuter tranquillement. Anao zio koa agnamia ordre olo ke anao tsisy respecté, tsisy respect aminazy, jamais il va t'écouter, jamais il va t'écouter. Za ty volaniko aminareo zay, 30 personnes, za magnamia ordre avec respect volaniko aminao, avec respect. Rien que le son de ma voix, le ton de ma voix, olo fa mi respecte. Jusqu'à niany ty volaniko aminareo zay, il y a des lieutenants, il y a des capitaines, il y a des colonels qui, ah, merci caporal-chef, jusqu'à zio. Pourtant za fa tsy ao mi respecte za ke anao mivolagna aminaka fa za immature zay boka volagny Samantha Lopez to ino amizay raha vitany Samantha Lopez tsy hainao boka ia a irikan'olo boka ia za tsy mavozy volaniko zay. Ah, donc moramora anareo aminaka. Voilà, je vais finir la vidéo là. Hitanareo, j'ai tout le temps. Taloha teo nareo volagna taminaka fa tsy nagnano vidéo izy fôtony comment ça zaloky Djavojozara fa navy à la Réunion. Eh, c'est mon frère, j'ai envie de le voir, je le vois. Qu'est-ce que vous avez fait pour moi, volaniko aminareo zay? Qu'est-ce que vous avez fait pour moi? Rien. Mais je suis toujours là pour vous. Et quelqu'un qui a fait pour moi, je serai pas là pour lui? Réfléchissez, ah, réfléchissez, que ce soit qui que ce soit nagnara karaha zegny izy koa zio. Exemple, Andry Rajoely na karaha nataony fomba na nataony Jean-Luc Djavojozara izy koa marigny aminaka marigny fo izy koa diso amare Jean-Luc Djavojozara regny fa Jean-Luc Djavojozara karaha zegny, je suis le premier à le dire. Ah, donc les gars, faut pas confondre l'amitié et la politique, faut pas confondre le système et les personnes. Kaza miconfondre zegny anao parce que t'es dans le mauvais chemin. Ah, t'es dans le mauvais chemin. Alohany magnabiagna raha zahavantreny, est-ce que je suis dans les règles? Est-ce que je suis dans les règles? Ah, ampianariko anareo, tokony nataonareo association, la loi 1901 io nareo navita nagnano raha alefanareo agnatin'ny préfecture. Ah, signature n'olo jiaby fa tsy je suis le boss, je peux faire, j'ai les épaules pour. T'as rien du tout. Ah, rien du tout. Donc ampianaro fotiny za firy association naka volako firy tanareo aty. Le leader, ça ne s'achète pas, tu vois. Les leaders, c'est juste. En regardant les gens, za navy ta La Réunion, hein, anao tsy hagnano président, pourquoi? Volaniko président d'ancien combattant. Non, je dis pourquoi? Ah non, parce que je pense que, ah ah non, volaniko za fa ta nagnano fa ta Madagascar, volaniko za amizay za mila tranquille, za mila tranquille. De tout de suite, ha, aloha magnano porte drapeau, za tsy ary nagnano porte drapeau, aloha nataoko zegny, hitanareo za amy drapeau, tu vois, juste mon regard, za mivolagna amin'olo fa izy eny fa pare, tu vois. J'ai pas besoin de crier sur quelqu'un, j'ai pas besoin de rabaisser quelqu'un. Ah, anao ndraiky koa rabaisser za, attends-toi à ma réponse, j'espère que tu vas supporter ma réponse. Ah non, merci aminareo. Non, c'est grâce à vous, volaniko zegny, anareo mitandregny za magnazava izy koa za diso aminareo, alevinareo mp, ah, diso ely anao Joakimin, misy raha tsy nataonao tsy manjary eh, za magnaraka anareo. Firy firy olo tao mikeky za mi maro boka Tananarivo, volaniko zegny, maro nde za misy misauve. Exemple, Ndahoma, c'est mon frère, volaniko aminareo zegny, nagnano 4 ans de prison izy ta Tananarivo tamin'ny izy reo niady état fédéral, tu vois. Tsy ameko tsiny izy, volaniko aminareo zegny, izy koa izy mivolagna, ah, anareo borsana anareo ty, tu vois, parce que tsy hainareo psychologiquement iny raha navoa izy tao, donc tsy amegna tsiny izy. Hitanareo amizay des fois vidéo nazy, volaniko aminareo zegny, izy vola, ah, tsy jiaby, tsy jiaby. Moi je comprends parce que haiko raha ty volagniny, haiko teny gasy sarotry, volaniko aminareo zegny, haiko raha ty volagny izy. Mangala téléphone izy mikeky za, ah, mon frère, non non, volagno za micomprendre raha volagninao, za micomprendre raha volaniko taminazy, tu vois, rectifier ny raha io fa tavela aminazy. Et même de moment za vola, ah, merina, tu vois, mais anao koa visé ndraiky amizay, alevaninao, anao koa tsy visé, laisse tomber, tranquille, laisse couler. Anao zio mivolagna fa anareo côtier jiaby mamono katy, ah bon, ino raha idirako amizay? Tsy midika amy vavanaka katy, ino raha idirako amizay? Azonareo zegny, donc tsy côtier jiaby mamono katy. Ah, exemple, ha, borizany jiaby tsy hainao magnano karaha re izy koa tsy agnaty tao ke, izy koa tsy raciste ke, izy koa mila état fédéral ke, ah, dikan'izay borizany jiaby ao. Donc tant que tu n'es pas visé, ne dis rien, ne dis rien. Par contre anao koa naregny ke, ah, ity côtier ty, anao côtier, izy côtier, izy nagnasa merina, anao koa tsy mihetsiky, dikan'zegny anao complice, vice versa, merina koa karaha zegny, tu vois, merina naregny merina nagnasa côtier ou truc extrémiste raciste, anao koa tsy mivolagna, dikan'zegny anao complice. Zegny zany ala, tout simplement. Non, tsy manambany gasy, mon frère, tsy zegny ataotsika ze tanareo zegny volaniko tsara koragna, volaniko zegny, mon frère. Tanao exemple azy io, anao miaccuse izy ke Idealson, exemple, aleva téléphone kahianao izy, exemple, tu vois, soit alefanao mp, possible tsy hainao raha ty volagniny fena zay moka. Exemple amezako anareo izy koa misy namanao igny kaza magna tsy mila magnasa ino raha ty volagnin'olo ty, volagna ino raha ty volagnin'olo ty, aleo edy kahiako izy. Firy anareo ny kahiako tao? Anareo jiaby zio aminaka, firy anareo ja misy namagna zay nivolagna, ha, ambelanao fo izy magnasasa ty io amizay za magnazava, tu vois, magnazava za zay ny volaniko. Amezako exemple anareo, Ndaoma, frère anaka minaka, za tsy agnary izy, a mikahiako izy amizay miaraka amin'olo baka ny traité ngaty izy, ha, anao tsy gasy, anao silamo et tout ça. Naleako téléphone naka zany keky ngahy zay ngahy zao tranquille, tu vois, ena amizay raha ty volagno, ah, mazava volay, mazava le problème, volaniko teny gasy sarotro, teny gasy sarotro, aleva téléphone, tu vois, parler entre vous. Zegny tegna problème tsika ao, on se dialogue pas, on se communique pas. Écoute ton ami, écoute ce qui veut dire, fa kaza jugena izy tout de suite, kaza jugena izy, ah, ty dangereux ty, tsy anao ino. Non, c'est pas comme ça. Ah, anao nivolagna raha zegny. Anao tsy nivolagna raha zegny? Ok. Calme anie zegny. Ninay boka l'armée boka karaha zegny volaniko zegny. Paf paf paf, allô on va au foyer, on boit une bière tranquille, vita la guerre. Vita la guerre, amare zay fa allô fampitologna e, allô tsika e, tu vois, karaha zegny, tu vois. Tant que atsika mbola magnaboaka laheno fo ato, ah non tatatata, zay anie volaniko, alohany zany démissionne, nikoragna amin'olo telo, non, ils étaient cinq membres du bureau, nikoragna za, napetrapetrako raha jiaby, mazava, mbola ni-insisteko, tu vois, attention volaniko, parce que à l'armée, il y a trois sommations, il y a deux sommations, la troisième, on exécute. Koragna za, koragna za, koragna za, non, anareo diso e volaniko, anareo diso e, anareo diso e, anareo diso e, ok, za mivolagna ok, bye bye volaniko, za hiala, za hiala, fôtony anao koa tsy tandregny za, za tsy tandregny anao, ça va pas boka, zegny amizay volaniko, agnapetraka démission za, za tsendriky nisy raha nivolagno, napetrako fo démission za niala, za niala igny, teo amizay mankaratsy za, anareo mankaratsy za volaniko, vous êtes malade ou quoi volaniko, vous savez qui je suis, vous savez qui je suis, anareo mankaratsy za, ah. La moitié de MRFM firy nidriky tao parce que hitandreo fa za tsy vo je suis un meneur d'homme, ampodiko aminareo, je suis un meneur d'homme, que ce soit l'armée za fa karaha io, même à mon travail, za nangala président ny ancien combattant à Madagascar, même pas Alikaf, c'est mon grand frère, izy voalohany izy mivolagna taminaka, ah volaniko za hidriky membre fo, za tafidriky tao, même pas rien que le regard, raha fa nivolaniko fo, ils m'ont désigné, alohanao, alohanao magnano izy, parce que juste respecter les gens là, juste respecter les gens. Izy koa tsy mety aminaka, exemple za fa ny firifiry vazaha zay ny mêlé ta Diego Suarez tao, resaka papier, resaka tsy magnamia la chance amy gasy, resaka tsy magnamia la chance amy gasy, or que reo tany gasy azonareo zegny nidirako, que ce soit consulat nidirako, que ce soit association vazaha ny volaniko tamindreo, c'est pas comme ça volaniko, ah, parce que je dis la vérité, za tsy mahay magnano hypocrite. Firifaro namatsika aby io mikaiky za, alohatsika hiaraka hiasa, alohatsika hiaraka hiasa, alohatsika agnadosa antsendriky eo, tsika magnaraka ty za fitiavy fotiny ro mivolagna fa je décide sans les concerter. Firy anareo mizahazaha ao fa za fa nikaiky anareo, za anareo mikaiky za, bon za ke mataotsika ambesantsendriky aby lanko, za ikoragna amindreo, fôtony za zegny tsy magnanjembaka ao, za ikoragna amindreo, mety amindreo fa tsy mety amindreo reo, tsy mety amindreo, même za meloko des fois, bon, j'ai dit ça commence à bien faire, ça commence à bien faire volaniko, de amizay volaniko c'est pas comme ça que je voyais les choses, ah, c'est pas comme ça, za niala tout simplement. Zegny amizay volaniko, anareo jiaby ministre ao, anareo jiaby député, izy koa fa hitanareo ke tsy manjary, déposez vos démissions, c'est pas un échec démissionner io, tsy échec. Ah, comme on dit à l'armée, reculer pour mieux bondir, io tsisy échec zegny. Anao voatsokony any, anao tsy andeha hipody amy lalabeky, andeha hipetraka an-tragno ao fo. Ah, tu montres que tu es encore plus fort, tu montres que tu es encore plus fort. Zay volaniko, voleza magnavakavaka atsika gasy tout simplement. Voalohany le fitondragna anareo mampiady zay gasy, fôtony anareo iny karaha tsy gasy volaniko zay, fôtony izy koa fa korotagna Madagasikara, milefa anareo jiaby zay, amizay mbela anareo zay miady zay. Donc arrêtez. Après amizay olo ty hidriky soi disant andeha hitondra Madagasikara, stop tout de suite, les extrémistes n'a pas sa place, que ce soit côtier anao, que ce soit merina anao, que ce soit chinois anao, que ce soit arabe anao, peu importe, n'a pas sa place dans ce monde. Zegny provocation de la guerre jiaby hitanareo io, ary anareo mila réconciliation nationale. Fa namezako anareo tao exemple io, tsy mila mamono olo zegny io, samborinareo reo, ampamifanareo lalagna. Ampamafana, ataovanareo peinture trottoir jiaby. Devoir civique, mangigny edy izy. La prochaine fois izy, il va réfléchir à deux fois ce qu'il va dire. Il va réfléchir à deux fois. Anareo karaha manamitsolo pour rien là agnatin'ny Facebook. Pourquoi tsy nagnino tsy ataonareo? A? Nagnino tsy ataonareo? Fotony olo io soit izy miaraka aminareo, tsy volagninareo, izy koa tsy miaraka aminareo izy, igny andesamborinareo. Non, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Zay volagno, volaiza atsika ga, atsika ty gasy ndray, ino raha ty volagninareo ndray, ino raha ty volagninareo? Izy koa fa teraka atao tavogninareo, mitao, même anareo, olobenareo koa fa atao, samby gasy atsika ty. Zay volagno, volaiza anareo fitondragna, anareo tokony magnamia exemple, anareo tokony magnamia exemple, mivola mba aseka atsika ty e. Zegny tsy mampandroso Madagasikara io volaniko aminareo. Le système corrompu, système central, le Club 48, zegny tsy mampandroso Madagasikara. Ndray ino raha ataonareo eo, ndray ino raha ataonareo? Agnapetraka état fédéral anareo, mbola agnapetraka raha karaha ty, tsy possible zegny. Ah, anareo ty magnova mentalité, c'est comme ça magnova mentalité. C'est pas autre chose. Ah, Merina tsy mila état fédéral, tsy volagna, Merina jiaby tsy mila, tu vois, tsy Merina jiaby mila, azonareo zegny, tu vois, mais anareo mivolagna ah Merina, non, le système io tsy mila état fédéral, anareo zao mivolagna fa le 4000 tsy mila état fédéral, reo tsy andeha débarrasser hely, olo jiaby mialahala edy, misy asa aty en province aby ty, tsy milomay agny reo. Ya! Même olo baka Diego tsy andeha hipody tany misy azy, olo baka Toliara andeha hipody tany misy azy. Ya! L'exode rural nahazo antsika io, l'exode rural, concentration jiaby ao, impot jiaby ao, raha jiaby Antananarivo ao, zegny volaniko fa c'est pas parce que za mivolagna Antananarivo ke anao madiniky, anao tia agnabiagna entreprise nao, tsy tafagnabiagna entreprise fotony anao contre-ny reo be vôla aby io, reo corrompu aby io. Zegny amizay anao aha! Firy anareo nikaiky za? Ah marigny etat federal mety eh! Misy sasany ndraiky mivola ah merina tsy mila etat federal! Anao mba tagnatin'ny lohan'ny merina? Ah soit anao tagnatin'ny lohan'ny côtier? Ah! Donc apprenez quelque chose les gars! Apprenez! Ah! Aty tagnatin'ny etat major volaniko aminareo zegny! Stratégie jiaby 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 nianaragna. Voilà. Zegny e, vidéo naka k'aza mi-chercher za nareo izy koa mbola tsy matanty, k'aza mi-chercher za. Mangiana tsara nareo, alefasa groupe nareo, aleo alefasa, je vous souhaite tous bonne chance, zay ty hagnano, zay ty hagnano, ah. Za ty hagnano, mandehana nareo, mandehana mahitsy fo volagno, mandehana mahitsy, alohany anareo mandeha mahitsy, respecter ntseniky gauche nareo droite nareo, karaha nareo mandeha conduire volaniko zay, respecter à gauche à droite, olo ankilanareo io possible izy amare andeha sauver anao, tu vois, merina tsy tianao io possible izy amare andeha hagnamia lio anao, Côtier tsy tianao io, possible izy agnamianao izy amare. Donc réfléchissez, zay fivolaniko aminareo, réfléchissez. Avant de m'attaquer, réfléchissez bien. Voilà, j'espère que merci déjà anareo nombreux d'avoir regardé. Atsika miambigny fô, k'aza mi-attaquer za fô volaniko zay. Izy koa ndraiky pare, za pare. Voilà, zay volaniko, je suis pas un lâche. Quand un ennemi est en face de moi, je l'accueille, je l'accueille avec plaisir, avec plaisir. Je suis pas un lâche. Za tsy misitrika ny amity magnirika olo ah aleo lefasa ty karahatria ty non, je ne suis pas un lâche. Za tsy andefa tanareo message nareo jiaby tsy alefako amy Riano, tsy alefako amy Riano. Zay nahazo laniko volagna aminakahy ty. Tsisy olo mahazo message tu vois, capturer aty alefa amity ty nankaratra anao, je m'en fous moi, je m'en fous, aleko parce que je sais que je sais ce que je dis et je sais que j'arriverai à vous contrer, ça c'est sûr, voilà, bye bye, bonne soirée.